Ny ankamaroanao izay mipetraka eo tsy mahafantatra ny hery izay ananan'ny kristianina. Ity fiangonana ity dia tsy eto hiteny hoe Uebert Angel manana hery be zay mahatonga ny olona ny miady amiko. Eto ahako dia te hamoa anao kristiana hoe ianao dia olona manana hery goavana. Raha te hanatanteraka asa miavaka ianao dia aza mifantoka hoe iza andrenao, iza andrainao, aza mifantoka amin'ny lasanao, ny fiavianao. Raha hifantoka amin'izay ianao dia andalo olana sady tsy handroso amin'ny fiainana. Aza mifantoka amin'izay lasanao, aza mifantoka hoe iza no mipetraka anao, aza mifantoka hoe inona zavatra niainanao fa eto ianao hanatanteraka na asana extraterrestre. Ka ny azo andahako aminao dia ampifohan'ilay hery izay ao anatinao hatonga anao rehefa mivoaka any dia hiteny hoe manana an'izao hery izao, manana an'izao zao ihany koa aho. The Lord will rise up Fa Jehova hitsanga as he did at Mount Perazim. tahaka ny teo amin'ny He tendrombohitra will rouse Perazim. himself Ho as tesitra in the tahaka ny valley teo of amin'ny Gibeon lohasan'ny to Gibeona do izy his mba work, hanaova ny asany. his Tsy strange ilay work, fanaony mandrakariva and nefa perform his ary task, ahavitany his ataony tsy ilay alien task. vitany Have I mandrakariva. heard of a man Efa called nahaino lehilahin'Andriamanitra natsoina hoe Yosef Anton Maklouf ve ianao from the region of avy any amin'ny Lebanon, région any Lebanon, in a village called avy any ambanivohitra Bekakafra? antsoina hoe Bakakafra. Yosef Anton Yosef Anton born Maklouf teraka tamin'ny 1828 tany Bakakafra Lebanon. Ary ny ray aman-dreniny rehefa tera-bao teraka anazy dia tonga fiarahamonina taona manga rehefa mitrotro anazy ny fiarahamonina dia gaga hoe misy herinaratra mivoaka tao aminy. Ny olona zany mijery anazy dia tsy azonay mihitsy hoe izy ty zazy ty. Zay ilay zavatra extraterrestre. Mbola miresaka aminao mbola venao. And this man, Ary io mpanompon'Andriamanitra io rehefa nitombo roa taona telo taona tao dia tsy karitra an'ireny hoe isan'ny maraina be dia mivoaka ny hefitrano io zaza roa taona io dia tsy hita mandritra ny ora maro kanefa miverina ao an-trano foana izy rehefa eo dia voa izy indreny indray andro hoe andeha ho azahako hoe mandeha izy ity zaza roa taona ity. Lasa izy nivoaka tany mitendrombohitra tany na raha mamany zany dia nahita karazana lavabato manodidina teo dia eo izy mihodina eo dia rehefa tonga tao dia nesoriny ilay lamba izay nizairin'ny reniny azy dia nataony teo amin'ny tany zaza roa taona nandohalika teo izy nora maro ny lohany amin'ny tany. Azontsika ve dia teo indreny ny andro sady talanjo dia rehefa eo moa nody izy rehefa vita zay dia nody ihany koa ny reny nataony ohatrany hoe tsisy ninenina fantany zany isan'andro zay foana nataon'ilay zaza nandritry ny herinandro maro dia teo izy vao tonga saina. Rehefa lehibe amin'izay io zaza io fantatry ny olona rehetra misy zavatra hafahafa tamin'ilay zaza dia nentina nakany monastera moa izy tamin'izany fotoana zany ny romana katolika ny fiangonana nahafantatra azy dia nentina tany moa izy zany. Dia taony mohanina tsy faly taminazy indray andro nalaina ny fitoeran-jiro iny fenoy zareo rano raha tokony hoe petrolina natao tao zany dia hoe ho hitantsika eo fa izy miseho anazy masina io miavakavaka tsy mety miresaka amin'izany izy dia ny alina an'iny zany dia aprehatra ny fitoeran-jiro izy dia nimery zareo mohanina lenkafy azy kanjo tena nirehatra le fitoeran-jiro ary nazava ny efitrano. Tsy te hitra lalako fa be dia be ny zavatra mahatalanjona nataony tamin'ny taona 1909 maty izy tamin'ny 1898 fa tamin'ny 1909 fa zany lasa zareo nanadio ny teny fasana dia natsikatra hoe nisy azavana ny voaka tao amin'ny fasan'io lehilahin'Andriamanitra io. Gaga zareo iny tsy tao zareo tonga saina hoe misy azavana mivoaka avy ao amin'ilay tany dia teo zareo ny teny hoe nivory zany zareo tao monastera tao dia hoe ndao ho angaditsika dia ho jerevantsika inona io fa misy zavatra tsy milamina. Tamin'izany moa tsisy an'ilay herinaratra izay ananantsika amin'izao zany hoe tsy afaka ny teny hoe mety hoe lampy ny tavela tao nosikafany zareo ary le tany zany nangadiny nalevina moa sy natao tao anaty vatapaty fa to dia vatany iny fotsiny tsy lo tsy simba ny vatany fa tena mbola mirafitra tsara dia nisy diloilo nivoaka tao. Nisy diloilo nivoaka tao amin'ny vatany dia nalainy zareo moa ilay diloilo dia nentina tany monastera. Rehefa tonga tany amin'izay zareo dia tonga saina hoe inona ny anaovantsika n'ity diloilo ity dia nisy olona par accident mikasika an'iny olona marary fa tonga dia eo no hoe sitrany. Ianao ve zany nisy raha matoa zay paralysé io sage
No. Not only that. Tsy io He rehetra even ihany came back. niverina Listen, hany izy a way back there, operated someone. nanao opération io tendany io ramatoa io zao io marika an'io hitatsika No. Put the third one. ataovany sary fahatelo Do you see zao this photo of this woman? hitanao io sarin'io She was being ramatoa io prayed a for in a car park nentin'io by the same lehilahy man, n'Andriamanitra 118 io years after he ambavaka died. Yet there's a zato photo taona there. taty Okay, aoriana let's azy continue sary with ino this ny thing. sary zato taona taoriana nafatesany iny sary It iny is nalaina still not getting- look at enao you. ve zany And yet jerevina you are enao believing nefa you are enao Christians. mino hoe kristianina This enao is difficult for you right sarotra now. aminao It's ny ino difficult. an'izany ny ino an'le tantara How did this woman turn out to be here? ahoana moa nahatongavan'io ramatoa io teo nisy namany izay mahazara mbava ahoana ny fahafatesana dia nisy olona anteny hoe misy toerana ohatr'izao a manasitrana ny mazary ta mbola velona dia namaty arana izy mbola makany ny olona mivavaka sy ny sita hoe mivavaka makany maninana nakany izy nandondrona teo amin'ny vavahadiny monastera zany tsisy nama minokatra moa le izy fa nisy olona nikasika ny teo amin'ny sandrony dia hoe inona ny tadiavinao dia hoe tonga eto a na eno zay hoe misy mpanompon'Andriamanitra maty taona maro lasa tonga eto zay a hivavaka satria tena liana amin'ny tantarany sy inspiré amin'ny tantarany dia tsy olana ozy izy lehilahy tao nahita anazy na le rangahy nahita anazy fa dia rehefa andeha eo amin'ny fiarany amin'izay le ramatoa dia hoe enao entiko ambavaka ho izy dia nalainy io zanany io naka an'io sary io zany dia naka selfie niaraka taminy ihany koa dia rehefa andeha amin'izay zareo dia nijerevan'le sary jerevan'le zanany zany le sary le sarin'le mpanompon'Andriamanitra maty sy le sarin'le olona niaraka naka sary tamin'izareo mitovy ndao izy hiverina any amin'le monastera dia hoe nanontaniana hoe izy ty dia hoe io le mpanompon'Andriamanitra maty tamin'ny 1898 io maty voaingana mihitsy zany io tsy te hiditra lalina loatra amin'izay enoy sary raha mbola takatry ny saininao le kristianisma izay anananao ka choqué-anao ty tantara ty dia mila jerevanao tsara hoe hatraizany maha kristianina anao amin'ny fomba ahoana moa hoe Andriamanitra nary an'izao tontolo izao no Andriamanitra hoe efa zao ny fiainanao any antsika dia amin'ny Hébreo toko fa enina andiny voalohany koa aoka ilaozantsika ny abidi-pianarany amin'ny Kristy ny abidi-pianarany amin'ny Kristy fantatro hoe mety mahita an'io ianao dia hoe zavatra goavana be ny abidi-pianarana zany tena hoe mbola fampianarana le tena aty ambany mihitsy zany ndao izy isika zany hiala amin'ireo abidi-pianarandreo amin'ny Kristy enao ve zany abidi-pianarana fanatsoana andreny zany inona le zavatra ao amin'ny tontolo ny fanahy izay sarotra aminao mahazo azy tsy hoe akory tsy kristianina ianao fa tsy manana an'le fahafahana ianao mahafantatra hoe izy ianao anaiko hoe iza tokoa ianao io atonga anao hiteny izao dia afaka manao zavatra mampitolaka azy baiboly miteny hoe tsy naman'izao tontolo izao isika fa eto amin'izao tontolo izao tsy avy eto amin'izao tontolo izao ianao fa olona miavaka tahaka extraterrestre ianao io extraterrestre ianao io mampiasa an'le diloilo hafa kely isika tsy zavatra hafahafa amintsika le fa zavatra lasa normal fa ho an'ny olona izay mahita antsika avy any ivelany mahita anazy dia gaga izy hoe fomba ahoana ho misy olona hanao zavatra ohatr'izao tamin'izay saosina nasitrana marary dia fantatra ny tenena amin'ny baiboly tsy mbola nahita zavatra nitranga tahaka izao izahay nisy mpitarika ana firenena ny antsoay andro lasa andro vitsy zay dia niteny hoe tsy mihetsika aomboka zany le zaza dia natsoko moa izy rehefa hoe dia niteneko hoe manonona fiainanao aza manahy hoy aho teneny ny vadinao tsy anahy ihany koa dia amin'izao ndana verenjerevana le zaza naseho anina mihitsy ary ny sary fa nietsika indray le zaza halleluja eto tsy hoe miteny zavatra miavaka fa eto ampiseho anao indraindray mila fantatrao hoe inona tokoa zavatra mitranga ahafahanao ahalala fa resy ny fahafatesana fa tsy ny fasana kosa tsy ny kitihana ianao ve zany ny fahafatesana no resiny fa tsy ny fasana tsy ny kitihana noho izany afaka hoe amin'ity taonty ianao mahafantatra tsara hoe amin'ity taonty tsika ny anao zavatra mampitolagaga zavatra tsy mbola fahita ary tena anao asa goavana sy mampitalanjon'Andriamanitra araka ny tenenao amin'ny Isaia toko fahavalo amby roapolo afaka ny hoe ho afaka ianao fa misy fasana izay mitazona anao kosa nefa enao hoe zany
the grave still ny needed fasana the mbola proclamation mila of the victory maeno of the an'le cross. fandresena teo amin'ny hazo-fijaliana. But we know one Fa thing that fatatsika ny Jesus zavatra never nitranga zay spoke. So hoe how did they Jesosy tsy resurrect? niteny mihitsy a He dia only maninona cried with nefa a loud nitsangana voice. tamin'ny maty ny olona tany am-pasana And people rose tamin'ilay from izy the dead. nitsangana tamin'ny So maty. who spoke? The Izy ary cross ilay spoke. niteny ny hazo-fijaliana no niteny a na tonga ny maty rehetra tamin'izany nitsangana tamin'ny maty. Ao a On the basis of the blood, because if you no ever had erin'ny a ramo time zany to rehefa study ohatra hoe mianatra science, you realize mahakasika that ny the siansa chemical ianao dia tonga composition of saina hoe blood changes by ny your feelings. composant-ny ra dia miova If you're arakaraka under ny stress, fihetsepo. they looked at Raha blood tena and mandalo realized it changes so properties. fanampy be ianao dia hita hoe miova ny composant-n'io That ranao means io. your blood knows you're Tiako under zany fa stress. ny raha anao mahafantatra hoe I wish I mandalo could talk to fanamby somebody. ianao, faly Notice, ianao, the malahelo power of ianao. blood is to carry Tiako zany fa ny DNA, to carry blood erin'ny with raha dia DNA mitondra there, ny to carry ADN anao, oxygen. mitondra ny So guess what oxygène. happens? That Ina means zavatra mitranga the zany blood tiako is zany fa io inside it is ranao io DNA. dia Inside it misy is oxygen. ADN ny So ao the anatiny, blood misy is used to oxygène carry ao anatiny. information. Ireo zany mitondra information io So raha it is io. the ability to communicate. Ndraha zany That's afaka what the Bible says. mifampiresaka zay Blood mahatonga ny speaks Baiboly better miteny things hoe than the blood of. ndraha Jesosy I dia wish I miteny could talk to mafy somebody. kokoa nanahy So kokoa noho when ny rany blood abeny. was shed, it Rehefa spoke to latsaka the zany dead rahan'i Jesosy dia tonga and dia told them to niresaka resurrect. tamin'ny maty ny raha iny a dia niantso an'zareo hitsangana amin'ny maty. So resurrection happened. Mitranga But ny the grave fitsanganana kept them tamin'ny maty locked. kanefa ny fasana ny mbola nitazona an'izy ireo. Afaka ny ho afaka ianao amin'ity taonty a, afaka ny tenena aminao hoe tonga aminao ny vola kanefa ny fasananao mbola mitazona anao atonga anao tsy anana an'ireo zavatra ireo. Afaka olona afaka ianao a fa tsy afaka maneho an'izay fahafahanao zay. You are rich, Manan-karena ianao but you are bound by your fa grave voafatotra to be ny broke. fasananao ka And your lasa tsy grave can be your manam-bola. two friends. Ary fasananao io mety ireo namanao anankiroa ireo. Your grave can be your wife. Ny fasananao mety ny Your vadinao. grave can be your Ny husband. fasananao mety ny vadinao. Your grave can be the church you go to. Fasananao mety le fiangonana alehanao ihany koa. That the pastor will tell you Le pastera it's hiteny hoe not necessary to tsy believe. ilainy zany manan-karena zany. And yet the year you should act like aliens. So Dia you nefa don't know fantatra how amin'ity to taona ity tokony hanao execute zavatra aliens mampitola task. gaga ianao dia gaga ianao hoe the ahoana ny church ahafahanao tells you manao it's an'izany not satria ny necessary. fiangonana anao miteny hoe tsy misy Then the church an'izany. tells you Fa eo there's something fiangonanao called miteny hoe strange fire misy in le the Bible. antsoina So hoe strange oil is strange afo fire. hafakely any zany hoe le dilo how hafakely they sy put le fire and afo oil hafakely together, mitovy. but you know, Tsy haiko moa inona fire comes with oil. ny ampitambarana ny afo sy ny dilo ilo fantatrao inona no mitranga raha mitambatra ireo anankiroa ireo. Le asa mampitola gaga dia midika zany fa Andriamanitra afaka mampitranga ozitra mampitola gaga ampitrangany zavatra anankiray. You can have your money. Afaka ny anana ny volanao ianao kanefa misy olona resanao isan'andro mety iny no mahatonga anao mitazona anao tsy anany tsy azo an'iny vola iny. Iza le olona resanao amin'io finday anao Who io? is it that is your best friend now? Iza le meilleur ami anao amin'io finday anao io amin'izao? Izy olona manakorontana anao io amin'ny fotoam-bavaka toriteny ohatry izy mandefa message anao zay le fasana anao zay olona zay. Ny devoly fatany foana hoe rehefa tokony handray ny délivrance anao ianao amin'iny fotoana iny mihitsy a eo iny vehivavy le tianao roa taona lasa niala taminao iny tonga indray fena hoe amin'ity taona ity ndao indray antsika hifanandraka roa taona ianao tsy teo foana amin'ny fotoana mety raha mitoriteny tonga messagenao tokony andefasanao message hoe enao le fasanako raha vako ianao androany tapetroko ianao aza miandry valo ntsony aza miana fotoana ny fasana mbola hiteny ho an'izay zay fasana rehetra mitazona sy mamandrika anao amin'izao fotoana zao raha vako zany aoka zany a hisokatra nafaka anao tao dia hikatona indray ary tsy miditra ao intsony ianao tolongo sy ambatra ho anao zay eto ho anao zay aneriana any. The Lord will perform an alien task with you. Tompo anao asa mampitola gaga amin'ny alalanao ampiasain'ireo tananao anankiroa ireo anatanterahany an'izany ahafahany zavatra hoe ny extraterrestre ihany na ny vita azy. Zay ny zavatra ho ataonao. Good News World miaraka amin'ny Uebert Angel provoquer réaction amendrika anao enoana hatrany.